amin'izao fotoana izao isika dia iroso amin'ny fanorona ofisialy ny fanalahidin'ny Kianja Barea ifanaovan'ny tale général ny orinasa CSCOD Andriamatoa Yang Tsambiao sy ny filohan'ny républicaine Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina. Homariky ny fahavitana soamatsara izao foto-drafitrasa goavana be izao. Ny orinasa CSCOD moa no nisafidian'ny fanjakana malagasy hanatanteraka ity foto-drafitrasa ity. Tukvavy izao dia andra fitenenana ny filohan'ny républicaine Madagasikara Andriamatoa Andry Rajoelina. Tuklasy tukvavy ny vahoaka malagasy manerana nosy ianareo manatiketona homakiky ny hafaliana homakiky ny fiarabana dia iaraka hitehaka sikikika mafibetsika no fafitany zao foto-drafitrasa lehibe zao. Toerana manana ny tantarany itsia Mahamasina ity. Mahamasina satria dia tetry nohamasinina ny zavatra rehetra zay mendrika an'izany teto amin'ny tany sy ny firenena. Tetsia avaraka Atsinanana no misy ny Vatomásina zay efa natsangana tamin'ny andron'ny ampanjaka. Fa tao ihany koa no nanambarany ny fo Philbert Tsiranana ny liberena ny fahaleovantenan'ny Madagasikara. Ary raha mitodika ery ambonitsika dia mahita ny lapan'ny Manjakamiadana zay nahafantarana any Madagasikara. Fa ankehitriny kosa dia raha io ny lapan'ny mpanjaka, io ny lapan'ny fandrianana dia manokatra pejy vaovao tsika satria lapan'ny vahoaka, lapan'ny fanatanjahantena no naroso no najoro ho an'ny vahoaka malagasy tokoanantsika androany tompolasy tompobavy. Eto dia tena amintsika rehetrarehetra zava-dehibe loatra izy ity. Mila manana fijery lavitra isika, mila manana fijery goavana isika satria dia goavana izao foto-drafitrasa napetraka izao. Ka tokony sampiafy sika rehetrarehetra amin'ny fikojakojana dia foto-drafitrasa ity. Ary indrindra eto no Kianja iarovana voninahim-pirenena, eto no Kianja ampiray fo, ampiray saina ny vahoaka malagasy. Ka raha misy ny faniriana apetraka eto androany dia mba irahinana ny vahoaka malagasy ray manontolo hikatsaka amin'ny fampandrosoana ary tsy maintsy mandroso i Madagasikara, tsy maintsy tafity Madagasikara misaotra tompokolahy makasitraka tompokavy.